Ato amin'ny Oloft Restaurant ny aty Antanimena no misy izay ny amin'ny fotoagna azo ity. Tegna anaovagna fisaoragna maventy zareo ato nampiantragno ny fandaharagna antsika Point Carré ny amin'ny fotoagna azo ity. Agnisan'ny toeragna araiky zegny ny miavaka izy ity. Izy koa antsika hoe mitady toeragna malalaka mahazaka jusqu'à any amin'ny 120 couverts ity toeragna araiky ity ka dia aza misalasala mandeha aty amin'ny Oloft Antanimena izay. Aty tsika no hitafatafa hiaraka amin'ny Mama mi-derange, Vaiavy Sheila, Oye! Miarahaba anao Mamy e! Oho! Ya, faly miarahaba an'i Jean Luc sy namagna mpiara-miasa. Miarahaba antsika jiaby agny an-tokantragno agny. Za koa tsy diso sambatsika nagnano interview am Point Carré eh. Ya, sambasambany fa interview ndraiky antsika fa matetika. Matetiky magnano, marigny zay. Maromaro ny raha koragniny eto, agnisan'ny tegna nokoragnintsika, Vaiavy Sheila no mpanakanto malagasy zegny eny andeha hagnano revy bonne année ny agny à Dubaï. Hokoragnintsika zegny baka eo fa mialohan'izay ndao zaraigny ho antsika ny agenda. Agenda. Le dimanche 31 décembre, Jess Dubaï vous présente Réveillon Mafana eto Dubaï miaraka amin'ny Vaiavy Sheila. Ekala e, Mama mi-derange, Vaiavy Sheila. Ny safidy hamaragna taogno hiaraka amintsika mpankafy aty Dubaï ka ho avy izy miaraka amin'ny lamoziky jiaby zegny andiantsika. Vaiavy Sheila en show live au platine le maestro DJ Smith le dimanche 31 décembre au Matrix African Club, Sun and Said Plaza, next to Banias Metro Station. Ticket d'entrée VIP 150 dirhams, simple 100 dirhams. Info Reza au plus 971 55 496 7822. Partenaire Master Imo, Dubs Service and Cargo, Pina Cosmétique, Risk and Reward, Mims Fashion Coët. Sponsor officiel Daniel Logistique Company Dubaï. Agenda. Zegny ny agenda, ny programme maro samihafa zegny ny ho hisy ho andalony eto amintsika zay magnodididigny ity volagna décembre sy ny janvier zegny ny ho avy ty zay. Araka ny hitantsika igny dia agnisan'ny mpanakanto zegny ny ho andalo andeha agny à Dubaï mpanakanto Vaiavy Sheila. Alohan'izy hikoragna amintsika mahakasika an'izay, ndao aloha ampifantarigny ho antsika satria ny amin'ny fotoagna azo ety koa dia misy ny hafatra zegny ny andesin'i Jess, Jess Dubaï zegny ny organisateur amin'ny fandalovan'i Sheila ny agny à Dubaï izay. Ndao aloha izy amezantsika arahintsika ity vidéo zegny nataony ity magnazavazava mahakasika ny fagnomanagna maro samihafa ary ihany koa inona tonga le safidiny hoe Vaiavy Sheila no aleny agny Dubaï. Faly miarahaba anao Monsieur Zalika ary miarahaba koa Vaiavy Sheila ary tsy adigna koa miarahaba ny vahoaka malagasy izay mizaha ity fandaharana ity na ny aty Dubaï na ny any Madagasikara na amin'ny toerana samihafa agny arahabaigna daholo. Ny safidy manokana zegny za tamin'ity ary ny mpankafy koa zegny izy moa rehefa magnano anao tsy maintsy hoe azôvy azôvy de ny mpankafy zegny miteny hoe aleo Vaiavy Syla mba hagnitsagna amin'ity 2023 ty. Zay zegny nahatonga i Syla mba nifidina manoka satria ny mpankafy koa zegny mirary i Syla tonga aty, zay mpikarakara koa zegny efa niomana koa hoe ity no tokony ataontsika amin'ity taom-baovao ity satria Syla iarahantsika malala, Salegy, Antosy, Baoejy, Malesa, ao daholo rehefa miaraka amin'i Syla zegny, zay nahatonga fa hoe nifidigna manokana mihitsy Vaiavy Syla tamin'ity indray mitoraka ty hagnano réveillon aty Afrika. Zay ny koragna nataon'i Jess. Vaiavy Sheila no mpanakanto andeha agny à Dubaï. Amin'ny ankapobeny manakory ny fahavognosan'i Vaiavy Sheila ho andeha agny à Dubaï zay? Ya, za zegny efa hainareo e, zanaka omby zatra milomagno zany. Tsy mifidy tany andianana. Io moa zany sambasamba ho avy agny amintsika agny à Dubaï. Vogno vaiavy Sheila tongotro aman-tagnana ahita raha zalahy nareo amin'ny andro io fa vogno vaiavy tô ato e! Ya. Izy fa zay dimanche 31 décembre ny amin'ny Matrix African Club no agnanaovagna izay hetsika antsika amin'ny vaiavy Sheila izay. Revy ny bonne année ny agny à Dubaï, ny ticket d'entrée moa natao sahaza agnatin'izay VIP 150 dirham, ny ticket simple 100 dirham. Za koa efa manomboka mahay mahay volan'i Dubaï, ny vakagna fo eky tavela. Jess Dubaï efa commence tokony mandeha amizegny za. Zay ny mikasika an'igny, mba nampodiana antsika igny bôka eo vaiavy Sheila fa koragna tsisy ifandraisany tonga de antoniako anao tsendriky malôha, akôry ma ataonao efa maromaro bonne année nohanigny zegny, Vaiavy Sheila mbala jeune fo mama mi-derange, ino ma secret vianareo mbala jeune lalandava mbala mitana fo jusqu'à jeudi vaiavy Sheila? Matetiky izy fanontaniagna zegny avy aminakahy. Vao mahita za même à bazary, même amy lalagna jiaby, sur scène, indrindra moa amin'ny interview karaha zao ty, ino tegna secret vaiavy Sheila mba ambara zay? Za tsy mahidy. Za farany olo tsy matity fa misy raha araiky fo dônko mampatity za. Fa izy koa secret mikasiky zegny, izy koa anagnako, za tsy matity magnambara secret nefany za tsy de managna secret aminazy zany. Satria fahitako le raha zegny efa toe-batagna. Zegny? Toe-batagnanay indrindra bôka amy mamanay zany zay karakaraha ty fô. Ataondreo hoe kely antitry zany ny fivolagnanjareo azy. Satria zahay zany avy amy mamanay, vatagnanay zany helihely regny fivolagnan'izy aminay Tsimihety agny. Zahay na mihina karakôry na amaizanao hanigny koveta raiky isan'andro, za tsy mitombo poids be karakôry zay. Ohatrohatran'izay dônko azoko agnazavagna azy de ankoatran'izay moa nisy foagna regny fagnanaovagna tsinjaka mare be zay, tsinjaka mare be regny tamin'ny fotoagnan'ny taloha tagny 2004, 2005, 2006 jusqu'à donc jusqu'à jour mbola magnanognano fo, tandremo mbola magnano za mbola ato. Mety zay koa zany agnatiny fa vaiavy Sheila tsy magnano sport. Zegny? Aha, za tsy magnano sport ankoatran'ny mitsinjaka. Ary mitsinjaka zany za an-tragno koa tsy de mitsinjaka fa juste sur scène fo za tegna mitsinjaka. Ah, misimisy la fête, ambiance anniversaire, hoe ah Sheila alô hitsinjaka. Izy igny tsy de mahazo za loatra fa za le magnome fahafaham-po vahoaka lera misaoma sur scène regny, igny zany za mitsinjaka. Zay ataoko ny azoko ambara fa tsy de managna secret loatra za. Eka, sady mizaha page Facebook-nao koa za misy sary zay ampizahavako anao de sady ampizahavagna antsika zegny any mizaha koa mba tiako hazavain'i Vaiavy Sheila hoe tamin'ny fotoagnan'io zegny ity raha ty publication natao tamin'izay fotoagna zay a, misy sary de nasiavana hoe misaotra ny fianakaviagna jiaby tonga namita ny adidy, ny razambentsika, ino raha nandalo tamin'io Vaiavy Sheila? Ah ia, izy io zegny zahay zegny ny nagnamboatra papanay, dadilahinay, olobenay jiaby zegny nagnamboaragna tragno, nagnamboaragna tragno vao rô de nampidirigna agnatin'ny tragno vao igny, de nandeha nikarakara an'igny zany zahay de tônga aby zany fianakaviagna na ny avy lavitra, teo zany fotoagna nivorianay jiaby fa ka fianakaviagna marobe boka aminjao tsy fankahay intsony satria efa samby amy jalinazy, samby amy velon-tegnany, zafy aman-jafy, miteraka ny miteraka, magnafy ny magnafy. Tamin'io fotoagna io zany mba nivorian'ny fianakaviagna jiaby, nampifafantaragna hoe ty baka amy ray any, ty tariky zao, ty tariky zao, de nampidriky ireo razambe zegny tamin'ny tragno vaovao, agnisan'ny vaiavy Sheila zany nandao lôhan'ny fagnamboaragna le tragno. Taia igny? Tagny Andranomena, ambanivolon'i Port Bergé. Ambanivolon'i Port Bergé. Ia, agny zegny tanindrazagna-anakahy, agny zegny zay milevigny. Dia namboarigny ny tragno io, nampidirigna rô razambe zegny natao zegny le fomba mba raha karakaraha zegny. Anjarantsika velogno ihany koa manko magnano adidy magnano zegny namita efa adidy loso, zany, ia. Marigny zay koa. Dia izy moa zay ampitsiahivigny ho antsika satria mety misy antsika magnontany hoe manao akory agnanaovagna réservation ny amin'ny réveillon iarahagna amin'ny vaiavy Sheila ny agny Dubaï zay misy numéro téléphone zegny ny efa hitantsika misaotra io ambany io +971 55 496 78 22 zay ny ahafahantsika magnano réservation. De ny amin'ity Dubaï ty somary ipodianako amizay ny vaiavy Sheila. Ama izy réveillon sambany vaiavy Sheila andeha hagnano réveillon ny agny Dubaï zegny de io ve mitovitovy rehefa vaiavy Sheila magnano spectacle satria na avy nisy olo atiavany mandeha amin'ny vaiavy Sheila magnano spectacle na bal izy miova akanjo. Mbô karaha zegny ve raiky io sa hoe andeha lavitra agny tsy tondra akanjo maro vaiavy Sheila? Raha mahazatra io sarotro ovoagna. Ataoko fa mitovitovy amizay fogna karaha ataoko za mandeha en France, mandeha La Réunion, za zegny en plus na de tsy tia hisolo lamba za ndraikindraiky tsy maintsy tafisolo fo satria mafana na amy tany manintsy karakôry karaha za mandeha en France regny misy magnano réveillon agny amy lera nintsy jiaby igny tsy tokony hisolo lamba eky nefany za koa fa agnabo eo raha vangoko le afa hainao afa triaratriara edy mahavita roa efatra dimy za raha fa mahevoko mafana voatery tsy maintsy misolo eo koa moa zany le fitiavako magnaboaka le lamaody modèle agnisany koa ndray mandeha tadidiko tsara zany sama tany Majunga tamizay de nisy viavy araiky zegny nivolagna amin'ny interview magnano par téléphone Sheila firy lamba soloanao niany anao baka eo tapitry concert. Namaly za tsy haiko fa arakaraka eo aha tsy avonika anao izy fa tegna tiavako mizaha concert anao le za mahita anao hiranao tiako fa tsisy amboniny za mahita anao modèle-nao anao misolosolo anao magnovagnova zegny fo raha tegna diako donc zegny samby amaizagna fahafaham-po aby olo jiaby ao ny tia za mitsinjaka ao ny tia hiranaka ao ny tia sanjy voilà karakaraha zay. Tena ndraikindraiky tsy tafivolagna anie izy vao avy Sila eto variagna amizah izy mikoragna amin'ny ankapobeny. Misy question nataonao tamin'ny Facebook tao, tsisy fandraisana interview tsika fanontaniako anao koa. Anao nandefa sary tao, sary hitantsika io amin'ny écran io koa, dia izy amizay tamin'ny legende-nao hoe question volagninao, nagnino moa olo efa nisaraka, nisarahagna mbala mamara antena fo? Apetraka anao koa fanontaniagna zay vao avy Sila. Ino mahatonga zay araka fandinihanao izy? Azo ma raha niaignanao sa hoe anao juste mi-partage? Aha, izy io zegny misy olo marikitry za be, olo tegna marikitry za misy namako, marikitry za mitrehitrehitra isan'andro, ah za zao mbola ohatran'izao, reo zegny nisaraka, reo nisaraka fa nisaraka e, nefany le lehilahy ndraiky mbola mamarafo, anao hitako tamin'ny tany karaha zegny, anao hitako nisy sary karaha zegny, anao regniko anao niloso amin'ny tany karaha zegny, ah izy ty moa volagniko olo fa misaraka. Mbola zegny fô koa raha iaignanareo. Za koa zany lasa isaka lera koa za namako ty mitaraigny aminakahy karaha ty karaha ty, bon somary nasiako hely koragna hoe ino mahatonga anton'izay. Zay. De samy namaly moa nahafapo za ndraiky le valin'le raha. Merci anareo jiaby namaly an'igny question igny. Aha. Ny diantsika magnaraka sady mampahatsiaro ihany koa ny programme-ntsika zegny no atao agny Dubaï zay miaraka amin'ny Vaiavy Shilany amin'izay fotoagna izay. Pour l'instant agnatin'ny calendrier-n'ny Vaiavy Shila, mbala misy Dubaï hafa soit io fo programme-nao? Aha, le agny à Dubaï? Ah, araiky fogna programme-nahy agny. Dikan'izegny izy koa raha te io tsy haiko ambiagna ny magnaraka. Ah, misy fo ndraiky, le agny sa le aty? Le agny à Dubaï. Le agny araiky fo. Araiky fo. Dikan'izay mila avy antsika jiaby ny agny amin'ny Matrix African Club ny amin'izay fotoagna izay. Somary hidirako magnaragnaraka eto sady andeha maraparagna koa antsika. Nanao ny asan'i Vaiavy Shila tamin'ity taogno 2023 ty amin'ny ankapobeny, nanao akory izy tao fizahavanao izy niasa? Ya, asa tamin'ny taogno ty zegny nanjary. Nanjary satria zahay nagnano tournée presque atsimo, avaratra, antsignanagna, andrefagna. De vitavita ny tournée, somary nagnano pause-pause hely za io tato ho ato. Eo koa moa misy adidy koa zany an-tegna mikarakara ny zaza an-tragno, eo ndry kambagna, rô zegny oui ça va fa be rô agny. Koa nahita antsika vao tsy ela za ni-publier rô tamin'ny Facebook dia direct amindrô fo za tato ho ato. Rô zegny mba mila za koa, mila fitiavagna, manque be zare za le mandeha lava de misy fotoagna koa zegny mba hikarakaragna raha an-tokantragno, hikarakaragna ny zaza madiniky mba mila affection tegna koa zare. Zegny. Ya, de izy io amizegny programme agny à Dubaï, mipody avy agny za moa efa nagnamboamboatra hira vaovao haiko ndraiky zegny mbola mitonianao fô fa efa magnamboatra hira vaovao, clip amin'ny herignandro. Karakara zany. Hiditra amin'ny taogno vaovao, hiditra amin'ny hira vaovao. Maromaro izy ao. Maromaro izy ao. Ya. Mari-paranantsika izy Vaiavy Shila satria moa izy volanintsika zegny hoe ny mpanakanto tsy maty, io fo ny zavakanto zegny ny navelany. Dia ataoko fa tsisy mahadiso antsika satria sambantsika fanojo ihany koa ny tamin'ny Point Carré tamin'ny nahalasa ny mpanakanto Nini Donia dia ianao agnisan'ny nagnambara ny alehanao tamin'izay fotoagna zay hoy izy anao tamin'ny page Facebook-nao hoe mandeha am-piadanagna zokin'ny Donia zay ato amin'ny tarika Mahangoma dia mirary finonoagna feno ho an'ny fianakaviana. Ny ataontsika hoe ny souvenir tsaroanao ho an'izay mpanakanto Nini Donia ampaha izy la reine du salegy vao anao koa agnisan'ny ataoko hoe managna place-nao manokagna amin'ny resaka salegy zay Vaiavy Shila. Ny azonao ambara mahakasika ny Nini Donia? Ny souvenir tsaroanao momba an'izay Nini Donia zay? Ia, antsika fa tsy hamoa raha maro eky mikasika zegny fa le souvenir volagninao zay azavaiko eto, za zegny ny tegna marigny tsy asitriko, za mety tsy lasa karaha za Shila ty, mpanakanto vaiavy Shila raha tsy nisy ny fisian'ny Nini Donia mampihira azy satria nagnino? Za zegny nahaizako nitazogno micro voalohany defa hiran'i Nini Donia edy. Zegny. Ia, bon tsy moa izy tsy managna témoin zany antsika fa nisy fotoagna izy zaho izy za zegny hiranany nataoko interprétation za tagny amin'ny papa Tianjama le grand maître hiranany jiaby taloha regny za zegny mihira izy regny amy baly de nisy fotoagna zay mampandiha ambanivolon'ny Port Bergé. De izy magnano concert à Port Bergé avec Zakaria tamizegny, musicien nany tao, ry Bilo, tsy haiko iza, maromaro rô tao. De tsy tafipetaka za. Ndraiky farany za nivolagna amy musicien namanay, za moa izy koa niany mba tsy miasa magnino, zay amin'io misaoma, magnano baly ambanivolon'i Port Bergé. Niany za raha ohatra mba tsy misaoma magnino, mba secret-ntsika, mba tsy ambaranareo deba za, tsy ambaranareo papa za, fa za volaniko za mba te hita ny donia mivoaka izy misaoma, karaha ataon-tegna jolie olo fanin-tegna tsy tafipetraka mila mandeha mitady karaha zegny. Amin'io 7 kilomètres tsy avy agny Port Bergé zegny mandeha amy place, or tomobily io tsy andeha agnatriky za andeha Port Bergé, nandeha lala mahitsy zany karaha maha olo nagnatriky za, nandeha tongotro nandeha ta Port Bergé 7 kilomètres andeha hizaha concert ny donia fo. De tonga tao moa za nidriky tao, tsy nambelako za raha tsy nahazo sary niaraka taminazy, mbola nagnako angamban'izay souvenir ny sary zay aminahy ao. Ary efa avy natoroko azy nisy fotoagna amy fotoagnan'izay efa nifandray tato afara, tadidiny koa za tam'zany za niteny ho azy zoky e, zaho fa zoky zegny edy fitondrako azy, za zoky za mbô tia agnaboaka hely satria za fa mpihira za ndraiky fa misimisy hôsikôsiky vitavitako zay misaoma za mbô tia hagnano hira za karaha ataonare mbô magnakory lalana za amin'io tsary nahita Antananarivo tam'zany. De niteny moa izy hoe tongava ozy izy rehefa tonga Antananarivo izy mandalova aminakahy ozy izy taminahy tam'zay. Zay zany no tegna souvenir tegna mipetraka tsy maty am-po ary tegna tsy afaka amin'ny zokibe zany. Tafara izy igny nampitiviko azy ary tadidiny jusque zay nifanosihosy ta France tagny jusque taty sy ny tariny. Tsy koragna raha maro eky fa io moa tsy raha jiaby zegny aboaka olo maro mikasiky momba an'izay. Eka izy zay e, izy moa volagnintsika zegny hoe mbola mitoetra ny resaka lamozika momba zay mpanjakavaviny salegy zay. Amaraparana izy atsika aloha tondraisan'ny vaiavy Shila ny hafatra ho an'olo jiaby. Ndao aloha rahantsika ny hafatra avy amin'ny Jess zegny ny organisateur ny any Dubai. Hafatra farany zany, tongava maro atsika jiaby eto Dubai fa ambiance tsisy karaha ty amarana antsika ny taona 2023 ao amin'ny Africana Matrix Club ao Dera zegny ny fotoanantsika amle 31 décembre amity farantaona ty. Ary misaotra koa zany ny mpanohana sy ny ekipa rehetra amin'ny fikarakaragna fa ataontsika mafana tsara izy amity. Ianareo ka zegny miaraka amy Jess eto Dubai mikarakara ambiance efa haintsika jiaby zay ngamba fa tsisy magnontany zay ka tongava maro atsika jiaby ao Dera fotoagnantsika amle 31 décembre ho avy zao. Mankasitraka, mankatelina ary tongava koa ny ekipa rehetra amizegny mba hanotrona ity palmarès be ataontsika amy farantaona ty. Misaotra tompoko. Zegny miavitra ny Jess Dubai, de niavitra anaka mandeha aminao koa Jess Dubai koa efa tokony fotoagnanay Point Carré koa mandeha Dubai koa na tsy lasa voyage lava magnaraka zay. De izy volagny zay hoe efa paré à 100% izy ny fagnomagnana ny agny à Dubai, ny efa vianao feky tavela ka niavitra anao ho an'ny mpankafinao koa vaiavy Shila, indrindra mahakasika ny andehananao ny agny à Dubai, ny agny amin'ny Réveillon bonne année ty vaiavy Shila. Ia, ehe, misaotra betsaka anareo malôha niany ty nikorokoragna teto nagnambarambarany be sy ny maro. Isaoragna koa moa zany ny organisateur, raha tsy nisy ny fisian'ny organisateur mety tsy afaka andeha agny na de tia andeha agny za vaiavy Shila. Efa ela nagniriako an'izany tia andeha Dubai zany fa sarotro moa ny lalagna, sarotro ny fandehanana, ndraiky tô zalahy tsy afany eky e. Ke tiako volagniny aketo, manaova pare nareo jiaby. Za vaiavy Shila vogno tongotro aman-tagnana ho zaho teo hagnamia fahafaham-po anareo jiaby afa hitanareo e, tsy midera vady mahay mandihy vaiavy malandy be tô mama midera azy tô mô ampitsaragna mahita ny adiny avy zaho e, zaho avy tonga vogno zaho ato. Oye. Mafana atsika amin'io e, maresaka koa tô zaho. Zay ny koragna nataon'ny vaiavy Shila, ny rendez-vous-tsika miaraka amin'ny vaiavy Shila le 31 décembre andria dimanche amin'io ny eo amin'ny Matrix African Club ny aty Dubai. Olo manana miniminy mba tia andeha de izy mbola zay fa etsika ny ticket d'entrée VIP 150 dirham, de ny ticket simple 100 dirham ny agnatiny izegny. Contact efa etsika ambany io miaraka amin'ny DJ Smith atsika amizay fotoagna izay. De soroma ny partenaire maro samihafa. samihafa zegny miaraka amin'ny Jess sy ny sponsor zareo avy amin'ny Danay Logistique. Ka dia zegny lava zegny mifoky magnamia fotoagna antsika ho any magnaraka koa. Isaoragna ro ato amin'ny Oloft Antanimena nandray zahay tamin'ity fotoagna nianto zay, ka dia ho any magnaraka koa, bon voyage Jules, voyage Sheila, ho any magnaraka koa. Bonne fête antsika jiaby, merci Jean-Luc, merci tout le monde.